Mpanasitrana, ho an'ny Mpamonjy, ho an'ny Mpamela heloka, ho an'i Jesosy ilay manamboatra fitoerana ho anao, ho an'i Jesosy ilay ho avy indray. Omeo voninahitra ilay handray anao, dia izay hitoerany indray ny hitoeranao. Ho an'i Jesosy ny Aleloia! Ho an'i Jesosy ny Hosana! Woo! Omeo voninahitra Izy dia omeny voninahitra koa ianao. Hoy Jesosy hoe izay manome voninahitra Ahy dia omeko voninahitra. Omena fanasitranana, omena valim-bavaka. Woohoo! Mpandresy lahy mpino androany. Miakatra dia lasa dia lasa. Tsisy asakana. Ny havoana ho lasa lembalemba miaraka amintsika eto. Hietry ny tendrombohitra. Ny devoly moa dia efa voafatitra tamin'ny maraina, efa any anatin'ny farihy mirehitra afo, efa voaomana ho azy hatramin'izao tontolo izao izany, fa ny fiadanana sy ny fitahian'Andriamanitra kosa dia arotsany aminao izay tonga eto androany. Amen.